Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mitady mpanapaka tsy tia toaka ny Tompo. Mitady mpanapaka haminany na hahita fahitana marina amin'ny anarany ny Tompo, araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faharoa andininy faha-17 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary amin'ny andro farany, hoy Andriamanitra, no handatsahako ny Fanahiko amin'ny nofo rehetra. Ary ny zanaka lahinareo sy ny zanaka vavinareo haminany, ary ny zatovonareo hahita fahitana, ary ny lahiantitrareo hanonofy. Dingana iray hatongavanao amin'izany ny tsy fisotroana toaka, araka ny voasoratra ao amin'ny Ohabolana toko faha-31 andininy faha-4 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Tsy mety amin'ny mpanjaka ry Limeola, Eny, tsy mety amin'ny mpanjaka ny misotro divay na amin'ny mpanapaka ny ho fatra-paniry toaka. Manaiky izany ve ianao? Mandra-pihaona tompoko ô!